Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Oh! Laobaty hein! Resaka ho inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy va ina? Izany hoe. Boum! Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro, mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Azafady, avia ange ianao e. Ianao moa izany gérant ty? Ah, za, za mpiasa ato aho. Mpiasa ato ah. Fa za afaka manapaka raha misy ilaina. Tsy zany fa zao zany mba zavatra mba ilaiko azonao. Ianao zany veloha zany no tena tompony e. Ah, ianao koa. Ah, za afaka manapaka, afaka mandidy. Efa napetraka tamiko ny fitantanana dia fa tsy za ny gérant. Fa ianao kosa aloha ngambany afaka mba mba mifanampy amiko e. Hay! Ah, inona ny hanampiana anao? Ah, fa za afaka manapaka eo amin'ny toerana. Zany hoe azoko tsara zany ianao an. Ianao zany tompon'andraikitra zany zao eto zao ekony. Inona no hanampiako anao ary e? Fa misy zavatra mba mba saika ho lazaiko zany dia mba. Lazao, lazao, lazao. Fa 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 ianao ve le gérant? Aha, tsy za le izy fa za afaka manapaka. Fa ianao zany no tompon'andraikitra voalohany eto? Za hoa no misolo azy eto aho fa tsy za le gérant. Tsy le gérant. Fa ianao kosa ve mba afaka mba mba manome fahafaham-po anah ve ianao? Audrey, afaka mihitsy aho, ianao koa afaka mihitsy aho ka. Fa le gérant tsy eo. Tsy eo, tsy mipoaka. Fa ianao zany afaka misolo toerana azy. Ah, misy anampiako anao. Tena misy olana mihitsy. Fa izy zany tsy eo le gérant. Ah, tsy eo izy. Tsy eo le gérant. Tena mampalahelo. Tsy eo le gérant an. Ah, tsy eo izy. Ka ianao ve mahazo mametrahana hafatra? Hafatra? Hein, hein, afaka manapa-kevitra. Le gérant nankaiza le gérant? Ah, izy moa hitanao amle amle asa tsy ity irery no restaurant fa maromaro. Fa ianao zany afaka manapa-kevitra nisolo an'i gérant? Hein, za afaka ka, afaka. Fa nankaiza le gérant? Hitanao hoa be asa izy an, de tsy eo gérant. Oh gérant. Iza moa ny anaran'le gérant? Gérard. Gérard, gérant, Gérard, gérant, ah Gérard, gérant. Mampiomehy koa ianao a. Gérard, gérant. Ah, fa izy tsy eo. Tsy ao izy ka, tsy ao izy. Hamba teo manko izy an. Oh! Il est beau hein? Gérard, Gérard. Ah, izy aloha tsy tena hoe il est beau fa izy en forme. Fa za maika be azy non, maika be azy de za zany mba lazai- ianao ve ianao ve mba azo ametrahana hafatra? Azo ametrahana hafatra? Mba te hanafatrafatsy anao azy zany aho zany an. Ya, ya, ya. Raha mba teo manko Gérard. Tena raha teo mihitsy. Ah Gérard, ah Gérard, ya ya ya. Fa tsy teo izy. Zao zany hafatra tiako apetraka aminao an, lazao ny gérant anareo fa tsy nisy papier hygiénique hono hoe tao amin'ny toilette-nareo. Zay an! Zany izy. Fa zao ary e. Coupeo aloha. Finday cadeau! Finday cadeau amin'ny fialan-tsasatra! Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Wikif Max, iFeel Prime, S Prime, FM Prime sy Legend Max sady mahazo bonus data isam-bolana mandritry ny enim-bolana hialanao voly sy hizaranao ny soa amin'ireo akaiky anao. Aza tara an! Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao! Hitanao teo, Torake, natolotr'i Mirimage.